un CIV Radio. Ftonany vovo marena ny radio antsiva tompoko lasy tompoko va fireo aloateny etsy amin'ny commune nakatikely lafy efa ho efa bolana izay no tapaka ny rano fisotro tao amin'ny commune ary ifantofana ireo izay manana ny lavadrano fa eo amin'ny Siapiarina Lavanille ny vondrona ireo firenena izay mpamokatra sy mpanondrana Lavanille araka ny fandresen-dahatra nataon'ny ministra malagasy miandraikitra ny varotra sy ny industrie Edgar Razafindrava nandritra ny fivorian'ny OMC natao tany Abu Dhabi fa eo amin'ny sehatra fikaroana kosa vary misy kasinga 5 no ovokarin'ny fofifa amin'ny resaka masombolon'ny vary ivoaka tsy ho ela amin'izao fankalazana fa 50 taona ny fofifa izao ny herisetra kosa izay miatra amin'ny tokantrano dia eo amin'ny 70% ny karazana herisetra saika ny vehivavy ny ankamaroany ny iaran'izany matetika hoy ny fanadihadiana Ny fotoanan'ny vaovao maraina ny radio antsiva any Osoma voalohany volana marsa taona 2020 sy 2020 atolotry Rina Andrianony Njaka Andriana Vonso ny namana Tahira Milinjatovo ny etsy amin'ny lafiny teknika manasantsika mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny fiainana anaty fiarahamonina no entintsika anombohana ny fotoana etsy amin'ny kommuna Ankadikely Ilafy ireo fokontany rehetra ao anatiny dia saika mijaly tamin'ny alalan'ny rano fisotro tsy de betaraina loatra ny mponina ny antoerana ny rano fisotro ny jirama no misy olana ka any amin'ireo izay manana ny lavadrano no ifantofan'ny mponina ny antoerana maka ny rano ampiasaina sy ny rano hosotroina izany Da alo valambe fulani tundra bas pistole automatik ni kasta nafika tanana nandeka leka tamni alarbila sateo vo tamni tulakandru. Defa nisi nifap tambo vovo reni puna ta wandeka leka fa misi andianula zite mazavazava midna yazo nentwenan. Tamni fuktani ya tanambao si chan mura manga yanku. Tembola misfanera na ziniru puna ni chatskelkel tamni tanana nefa iru da alo. Nanumka tamni enur ka efana nova ni puna vila panjik. Neraka tamni ptanju ni filaminan. Ary noraisipotsiny folo tamin'ireo dahalo no voasambotra ary nandositra kosa ny valo ambony rehefa nosavaina izy ireo dia natratra izany basy izany andriamatoa raha manamboninahitra emajo hoe vadiny be ny tanàna ho andekaleka no mitantara amin'ny antso a telefonina voalohany aloha naheno feo zahay nahazo renseignement avy any amin'ny route national numéro 2 izahay ety amin'ny axe ferroviaire linna tce nahazo antso avy tany fa misy olona maromaro eo mropola eo lasa nandehanidina any aminareo any fa olona tsy mazavazava reo olona reo a dia mba arao maso kely tonga atao amin'ilay tanàna anakiray atao hoe tanambao dia mbola nisy niantso telefonina any zahay anamanilaza koa reo olona atao fa misy dahalo lasa any aminareo any ireny atao amin'ilay fokontany antanambao rehefa tonga atao amin'ny commune rurale Ambatovola district Moramanga dia mbola nahazo antso ihany koa izahay fa misy dahalo maromaro lasa any aminareo any andekaleka any a fa miomana anareo ary mailomailo mikasika momba nyireny olona maromaro ireny fa reny fifanandalo mandeha tongoko teto aminay ireny ilay dahalo lasa aminareo any andekaleka any dia sahabohabo tokotokony teo amin'ny enina sasany ariva teo eo niditra tsirairay tamin'ilay tanàna amin'izay ry zareo niditra tsirairay nandeha tsitelitelo rehefa nandeha tsitelitelo izy teto amin'ny tanàna nandekaleka dia noraisinay tsirairay noraisinay fokon'olona zany hoe nyraisinay aloha telo voalohany dia nasitrika anay tany nyraisinay ny telo faharoa nasitrika anay tany nangoninay teo amin'ny hiditra fanyraiky ambe folon'la olona teo fikaritra an'zareo ny fihetsika anay fokon'olona zany hoe vaky miparitaka la ambiny anakovalo ny anaky folo zany nitratranay teto amin'ny commune rurale andekaleka rehefa nosavana tokoa lay olona feo amy folo lahatratranay teo zany dia natatrarina pistolet automatika anankiray vita vazahay pistolet automatika io fa mampanahy ny fandriam-pahalemana amin'ny foibe famokarana herinaratry ny jirama ho andekaleka
izay miantoka ny ampahany betsaka indrindra amin'ny famokarana herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo izao tranga izao hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny jirama tsy mbola nisy kosa ny fanafihana vo teo ampiakasana hiditra ny tanàna ireo jiolahy no voasambotra toy ny fanazavana de hoe daalo fotsiny moa zany daalo moa fitaovana sentral zany sarotsapotaina nge zany tsy fantako fotsiny fa tsy rehefa mifoenay tsisy akory tamin'ny basy pa zany nitratany tao anatiny tao raha nafika sentral pa anankiray pistolet automatique anankiray misy anankiray anankiray a izay mariana manokana fa mpitondratondra enta madinika nandeha taty aminay taty a efa mpandehandeha aty aminay aty a io gidan'ireo olona reo io zalahy io avy any Ambatolampy io reo olona rehetrareo koa zany fafantarako ndreo olona rehetrarehetra reo parti avy any avy any daholo reo olona reo fa tsisy olona avy ty atoerinay ty mihitsy fanamarinana kely nisy polisy ny cospena koa polisy national a ny madarela moa zany teto amin'ny commune ralandekalika de mba nararotina kely le fotoana ny antso an'ireo polisy reo hoe nararotina kely le polisy national madarela hoe ampio zahay fa misy daalo tratranay reto mba ampio zahay ifoen'reto olona reto teo moa zany nandeha ny fotoana nisy fotoana naharitra kely teo amin'ny 15 minutes mbola tsy nandeha mifoy azy saika andeha le polisy hoe fiandraikitranay ty ny angaviana an-tanandro ihany zany ndesehana ny dg directeur général madarela mba areteo kely machine io fa zay tsy afaka nanao fo iazy an'ity satria zahay a misy olona mampiahy anay reto araka ny efa nanomboantsika azy tao anatin'ny vaovao ny olana amin'ny rano fisotro etsy amin'ny kommune ankadikely ilafy misedra olana amin'izay fahatapahana izay hatrany ny eny an-toerana hoy ny fanazavany ny be ny tanàna efa misy ihany koa ny fitarainana avy amin'ny mponina nalefa ny anivon'ny orinasa jirama tamin'ny fiandohan'ny taona 2024 no nandeha kely ny rano ora roa monjany efa izany voatery milahatra any amina lavadrano na mividy rano amina toerakafa ireo mponina ny be ny tanàna ny kommune ankadikely ilafy andriamatoa rija rajona no manazava toy izao fandrano amin'izao a raha hitarina kely fotsiny a dia misy ny be ny tanàna ny kommune ankadikely ilafy a efa-bolona zay ny tsisy rano nandeha tao aminy amin'ny resaka fitarainana io ary efa nandefy zay ary miantso andro manalina ny jirama fa efa-bolana nandeha kely izy tamin'ny voalohany taona nandeha kely iray andro ohatrany hoe fanomezana bonanea tamin'ny premier janvier tena nandeha ilay izy a tamin'ny sivory alina ka hatramin'ny raika ambe folo alina nandeha adiny roa na feno barika roa kosa aloha zay tamin'izay après amin'izay a tsisy rano a nandeha itsony a mandrakitsika miteny zao zay le rano tamin'ny fikarakarana zany fa fanentanina moa zany natao amin'ny jirama hoe mba jereo izany zava-misy zany fa resaka toekarena kosa dia misy ny fananganana ny vondron'ny tany mpamokatra lavanila resin'ny ministra Edgar Zafindravalahatra amin'ny ivondronana anaty rafitra iray manan-danja ireo firenena lohalaharana amin'ny famokarana lavanila maneran'ny tany naneho ny fahavononana avy hatrany hiara anangana izany rafitra lehibe izany ny solotenan'ireo tany mpamokatra lavanila toany Ouganda Papouasie Nouvelle Guinée Comore ny Indonesie anisan'ireo tombontsoa azo amin'ny fijoroany ty vondrina ity ny fahamarina toera ny vidin'ny lavanila eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny fampiroborobona sy ny isiny fampandrosoana maharitra eo amin'ilay sehapiarina ny fahitana tsena vaovao ary ny fampafantarana amin'ny mpanjifa maneran-tany ny lavanila tena mbola natoraly tany Abu Dhabi renivohitry Emira Arabo mitambatra no namoriny ny ministra malagasy misahana ny fampiroborobona ny indostria sy ny varotra Edgar Razafindrava ireo ministra sy solotena avy amin'ireo firenena mpamokatra lavanila ny alatsinainy teo no araharotiny feonamben'ny ministera andehany fahatelo ambin'ny folo hoan'ny vondrona maneran-tany momba ny varotra na ny OMC ahafahana mifanatrika amin'ny vantana amin'nyreto mpamokatra lavanila ireto raha makasika ny vidin'ny lavanila ity rafitra ity dia ahafahana mametraka fomba fiasa ametrahana ny vidiny arakaraka ny kalitaony hoy ihany ny fanazavany ny ministra Edgar Razafindrava tany antoerana ny indostria sy ny varotra no fototra ao anatin'izany ary koa ny kooperativa ohatra ny avy any Ouganda ny ministra avy any Papouasie Nouvelle Guinée teo koa ny ministry ny toekarena ny ministry ny indostria sy ny fampiasam-bola avy atsy amin'ny nosy Comore ary ny tompony andraikitra hafa ihany koa anisan'ny nandray anjara sy hiditra ao anatin'izany vondrona lehibe izany ny ampahany lahateny foentin'ny ministra
Edgara zavatra va amin'ny teny frantsay dia dika teny amin'ny teny anglisy ho an'ireo vahiny nanatrika izany. De travailler ensemble avec nous sommes pas beaucoup, nous sommes 5 pays. Donc il y a vous, donc la Nouvelle Guinée, il y a Madagascar, il y a les Comores, les îles Comores, l'Union des Comores, après il y a Ouganda et Indonésie, mais Indonésie ne fait pas beaucoup non plus. Donc les 5 pays dans le monde. Donc je pense qu'on saura vraiment se mettre autour d'une table pour protéger leurs intérêts. So thank you, Excellency, thank you very much to give us your time today to share with us this initiative. And we are only 5 countries producer of vanilla, EU, Madagascar, Indonesia, Uganda, and Comoros. So maybe we can, we 5 can quickly have the opportunities to meet again. And la mise en place de l'organisation permettra d'instaurer un mécanisme qui fixera le prix en fonction de la qualité. Regarding the prices, the creation of the organization will make it possible to establish a mechanism for setting prices according to quality. Nous pouvons également renforcer la chaîne de valeur. Cela inclut le développement de partenariats stratégiques, la recherche de nouveaux marchés pour la vanille naturelle et le développement de l'industrie de la vanille. And I think that by joining forces, we can also strengthen the value chain. This includes the development of strategic partnership, the search for new markets for natural vanilla, and the development. Amin'ny lafiny sosialy kosa indray dia mitombo isany tanin'ireo zatovo iarany herisetra arabatana sy aratsaina eto Madagasikara ananivo ny toeram-pianarana sy any amin'ny fiarahamonina ny tena hitarafana izany. Voafolo taona ny zaza dia iarany herisetra sahady anatin'ny fiarahamonina amin'ny Malagasy. Endrika maro no isehony, mety ho arabatana, mety ho virtoaly ihany koa. Ny tanora ny tena iarany ity endrika herisetra iray ity no ny foronan'izy ireo diso tafahoatra amin'ny tambazotra isan-karazany. Raha tsy ahivona dia maro ireo tovavy no efa niarany ho herisetra virtoaly io, ary tamin'ny taona 23 sy 25 no tena nahitana izany. Ankoatra izay dia isan'ny antony mampirongatra ny herisetra ihany koa ny fipartahany zava-mahadomelina eny anivo ny fiarahamonina sy ihany amin'ny faritry ny sekoly no tena ahitana io fipartahany io. Manazava mahakasika izany ny tale jeneraly ny fikambanana Imasivo. Misy ihany koa ny amin'izao fotoana izao moa fahitantsika ny firongatry ny réseaux sociaux, misy izany ny harcèlement virtuel izay tena manahirana tokoa io amin'izao, satria ny tanora ankehitriny dia efa eo avokoa daholo mampiasa an'izany, na manao Facebook na jery YouTube na ohatr'izany. Donc mampirongatra kokoa ny trangana harcèlement zany, zay zany dia efa akana anakiray. Misy ihany koa izany ny harcèlement psikôlôjika moa izany, na aratsaina sarosarotra faharetina kokoa, satria io tsy voatery hitantsika ray aman-dreny, tsy voatery hitantsika mpampianatra, fa ao anatin'ny sain'ilay ankizy izao izany mety misy zavatra mety mibahana anazy, ka raha tsy miresaka izy dia tsy dia ahitana soritra mihitsy izany hoe iaran'ny herisetra ty ankizy anakiray ity na iaran'ny herisetra. Ny herisetra fizika indray nefa ny anara-batana dia tantara teny ohatra hoe misy milakilako na mikapaka kely, dia mety hoe mangana na ara-batana en général zany, dia misy ino mba hitantsika anay zany hoe io fa tena misy nytaroka ndraiky izy ohatra, na misy nikapoka fa misy maratra izy na mangana. Ny harcèlement virtuel anay zany dia sarosarotra hoe ampinitenikitra, satria ny olona rehetra zany ny ankizy tanora dia tanora, na vao manomboka folo taona dia efa manomboka mampiasa an'izany ataontsika hoe Facebook zany. Namantsika rehetra reto mety samy manao an'izany Facebook zany taona, mety ho fantatsika nefa nivoaka ratsy mety ho ateraka izay zavatra izay. Io zany mampirongatra kokoa an'ilay harcèlement, satria vetivety ny partany le zavatra ho afisiky ny olona anakiray zany, zany hoe le harceleur zany momana ankizy mety ho harcelé. Mety ho vizina ohatra amin'ny Facebook ihany tsy ve mandisany ty sipamatafy be ty ohatra anao ohatra dia memeza amin'ny hafy iny, zay zao dia efa kana harcèlement zany, dia vetivety kely izy dia efa hitan'ny olona rehetrarehetra zany, ka lasa mety mahakamo an'ilay ankizy andeha hiverina hianatra any am-pianarana, nefa izy tokony ao anatin'izay ho fivoaran'ny toetsaina zay zany, na hoe ny épanouissement psychologique zany.
izany hoe inona ny tokony fitaizana ho an'ny ankizy amin'izao fotoana izao mba tsy diso loatra ny herisetra tahaka izay dia ny fibeazana ny ankizy na ny ao an-tokantrano na ihany koa ny any amin'ny fiarahamonina misy azy sy ny any amin'ny sekoly ianarany izay no zava-dehibe hoy ny hevitra ity ray aman-dreny ity le resaka harcèlement lazainao io ny antony mahatonga an'izay zany a eo aloha le fahasarotany fiainany randray a le ray aman-dreny tsy mitovy ny ato amin'le ankizy tsirairay avy zany nefa raha vao izay manjaka eto amintsika tokony izy zany ny tokony hoe fanabeazana misimisy kokoa ampidina leta le ankizy a ao am-pianarana zany na ny mpampianatra na ny ray aman-dreny a tokony anabeo le ankizy amin'izay a mba tsy hisiny ny zavatra ohatra an'izay satria raha misy zao anankiray tratran'izay de simba ny toetsai ny par rapport an'le ankizy anankiray eo anilany de zay ny tsy mampiety an'le izy zany a fa mampiemotra le fahaizan'le ankizy zany na ny toetsainy mety simba am'izay zavatra zay de zay zany ny tokony ho amboarina zay zavatra zay ny fahasombain'le ankizy zany a ndray anankiray aloha eo amin'le resaka moral aloha hoe za tsy mitovy an'ity za zao an'ity za tozitozika ity zay zany ny tokony ialana zay zavatra ray de misy fiatraikany a hatrany am'le fianarana ataon'le ankizy le izy a na eo amin'ny fiarahamonina koa de misy fiatraika am'be zany hoe zay zany mety hoe ambanino ity tsy mahaino ity fa zay zany ny tokony hoe ifanamboarana ny fiarahamonina zany tokony amboatra an'izay a mpampianatra ny ray aman-dreny a tokony amboatra an'izay zavatra zay vaovao mahakasika izay herisetra izay hatrany zay ny mpianakaviana iray niara-ny herisetra no nanao fijoroana vavolombelona tanaty tambazotra ny serasera no ny voninahazo azy fotoana fo itahoriany fipartany ity fijoroana vavolombelona ity anefa dia izy ihany no nangataka ny amafana izany fijoroana vavolombelona nataony izany voalaza mantsy fampitandro ny filaminana ny vadiny ity ireny mpianakaviana ity nilaza ny teo anivony ministerany mponina fa tsy misy afa tsy ny fitoroana any amin'ny manam-pahefana no hafana mandray an-tanana ny tranga herisetra miseho toy ireny tompony andraikitra feno amin'izany fanapaha-kevitra raisiny ny tsirairay ka ireo izay iarany herisetra no mila mahasamytorika ny tranga mahazo azy tsy misy afa tsy ny fahasahiana ihany no hafahana miady amin'ny herisetra mianjady ao tokantrano ny teo anivon'ny ministerany mponina raha zo ny olona rehetra izay mahatsikaritra izany trangana herisetra izany ny mampafantatra azy ny anivony manam-pahefana rehetra akaiky azy ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministerany mponina ary no manazava misimisy kokoa mahakasika izay intsika zany zay malahelo sy anao signalement petraka zavazavzay raha nipetraka akely stady raha ohatra tsika ka mi teny hoe tamin'izy lay miady iny de malahelo tsaranga tsy manaiky tena tomboko am'izay io a rehefa le olona anankiray tafatavazalerangah tsy manaiky tsony izy de eo le mipetraka inona ary ny atao de zay nanisan'ny fanabeazana kely zany nataon'olona manao prise en charge mila mahay miresaka moa zay moa nampatonga ny nena forme ny olona rehefa manao atao prise en charge zany le survivant rehefa makany ministera mponina dia raisina dia miara-mama olana miaraka aminy eo a de encourage izy izy mba hiarina ao anatin'le tema tsika mimasana iny zay miarina atosika izy mba hiarina ampina izy mba hiarina satria ny olona anankiray coinse ao anatin'ile tiako ve izy a sa te hivoatra sa te hiena tsy haintsony hoe inona le soa tokony ataona de anisan'ny adidinao ministera mponina zany a ny intervenant sosial aloha manampy anazy amin'izay ny tena olana kely de zao rehefa ohatra ka ny olona anankiray a tonga any amin'ny polisy ka na nyvolonao izy karaha teny le vehivavy tsy namono anazy an'izy fa nyjera de eo le problema mipetraka misy kanak'izay zay a le tsirabe a imbalo le raha mato nakany amin'ny gendarme de efa tsy resa gendarme sereo intsony resaka fikarohana kosa eo amin'ny tontolon'ny fambolena dia ny fikarohana ny karazam-bary atao masomboly misy an'ilay kasinka antsoina hoe zinc satria ilai ny fahasalamana izay no vokam-pikarohana izay ho avoaka ny fofifa afaka fotoana foy mety amin'ny herinandro ambony amin'izao fankalazana fa 50 taona ny hijoroany ny fofifa eto amintsika izao ministera roa samihafa moa no mpiay azy eo ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony nisy ny etsika ho fanamariana izany tamin'ny alalan'ny fanompom-pivavahana omaly fa ny fanatsarana ny antony ara-pahasalamana no
antony ny jerena amin'izay karazana fitarohana masomboly vaovao izay io fanazavana ny talet general ny fofifa ny professeur Razafinjara Emelal zavatra anisin'ny lofo satsika amin'izao fotoana moa izany dia ilay ady amin'ilay sady tsy fampitsakafa no tsy fanjarin-tsakafo ka raha lafi ny varo ohatra no resantsika anisan'ny zavatra ilofosantsika ny mikasika ny atao hoe fanatevenana ny kasinga mavelona na ny otrikaina mavelona ao anatin'ireny vary zay ho antsika ireny mba ho vary a mitondra fahasalamana le hohanina fa tsy hoe avokiny kibo fotsiny ihany koa atsoatsy zany hoe raha afaka herinandro vitsivitsy dia hisy ohatra karazam-bary anankiray zay avoakantsika ny mahasamihafa azy amin'ireo karazam-bary efa navoakantsika teo aloha dia noho izy a no atevenina amin'ny ataontsika hoe ny karazana singa atao hoe zinc ao anatiny ao nahoana moa ny zinc ny zinc dia tena ilaina tokoa amin'ny ny fahasalamana indrindra moa raha resaka hoe aretikibo any zaza ohatra dia anisan'ny zavatra mahatsara mihitsy a ny fisian'ny zinc ao anatin'ny sakafo zay hohanina ka ny vary zany a dia efa vitantsika izy io fa mety isy any koa any amin'ny ataontsika hoe voly hafa fa mbola lafi ny fikaroana hafa moa zay resahana zay ny anisan'ny afandarana asa ataon'ny fofifa zay le resaka hoe famokarana bio zay ary io moa zany a dia efa ao anatin'ny vaindondra raha ny nala ara-pahamena ao amin'ny ministera raha teo koa zay le hoe fampiasana ny resaka bio zay a ka ny antony anaovantsika an'izay moa dia satria ny zavatra tsapa dia amin'ny lafi ny ara-pahasalamana dia ny zavatra novokarina tamin'ny ataontsika hoe nazezika biôlôjika ohatra dia anisan'ny tsara raha resaka arakalitao ohatra sy araka ny resantsika teo hoe ny otrikaina sy otrikaina sy ny kasinga mahavelona ao anatiny ireny vokatra volena amin'ny zezika bio ireny feno dimapolo taona no nijoroany ity sampam-pikaroana fofifa ity ary mandrita ny taona no anaovana ny fankalazana izany ny mpiay azy dia ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana manazava ny ministra Andriamatoa Rakotoarsolo Sujelin ia fantatsika rehetra fa ny fikaroana zany a dia manana toerana lehibe ao anatin'ny firenena anankiray ny fofifa moa dia fantatsika fa fibe-pikaroana ny fampandrosoana ampiarana ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra zany ary dia ny voka-pikaroana dia entina ampiroborobona ny sehatry ny le voalaza teo zany raha miresaka famokarana azy zany eto dia voalaza ny resaka fambolena ny fiompiana njona ary eo ihany koa ny momba ny ala isika dia fantatrareo tsara ny toerana misy a Madagasikara fa mbola ao anatiny manao ny ady amin'ny fanotrana ary tsy mora ny asa ataon'ny ministera ao anatiny zany satria raha tsy teny fotsiny sika ny fiatraikan'ny fivoavany toetrandro ka ny vokatry ny voka-pikaroana mivoaka amin'io foibe io a dia fitaovana anankirangeza be a hoetsika amin'izay miatrika ny fampandrosoana zay raha tsy hitentsika miresaka vokabary fotsiny zany a maro ireo voka-pikaroana momba ny vary a zay nivoaka tao anatin'ny foibe ty satria Madagasikara rahantsika malala fa midadasika ny toko hoe masomboly zay mety ana loatra tsy voatery ety any anosy na any androy na any amin'ny faritra varatra dia zareo anisan'ny avitany ataontsika hoe cartographie momba ny atao hoe masomboly momba ny vary zany zany ohatra any zay nyraisiko aminareo zay fa eo ihany koa ny sehatra ny any amin'ny fiompiana raha tsy hitentsika amin'ny faritry Mahajanga iny faritry Boeny iny a fisiny voka-pikaroana ileo reny telo sy ny manjamboina zany satio ny any any zany resantsika zany fa dia matoy foibe pikaroana io ankehitriny a mankalaza ny fahadimapolo taona dia tena tsara fa tsy mora ny sedra ny lalovana tao anatin'izay ka dia faly zany zahay ao anatin'ny ministera ny fambolena sy ompiana ary miaraka amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy fikaroana siantifika miaraka makalazany zany fanomboan'ny dimapolo taona zany amin'ireo mpiara-miasa sy mpampianatra pikaroka sy mpikaroka mpampianatra zay miasa ao anatin'ity foibe ity
Fa bentanana misa telambin folo avy amin'ny distrika fito mandrafitra ny faritra Sofia no noraisin'ny filohan'ny antenimerin-dolona ny general Ravalomanana Richard amin'ny mahandrom-panjakana ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana ny antenimerin-dolona dia noraharotana ihany koa ny fotoanany resahana sy fifanakalozan-kevitra momba ny olana sy ny sakana sedrain'ny kommuna ho an'ireo bentanana tsirairay avy Nagasitraka ny aso mitaterahan'ny filohan'ny antenimerin-dolona nandritra ny fotoanana filoham-panjakana azy ireto bentanana ireto tamin'ny fandaminana ny toetra ranitranga teto amin'ny firenena mirehare ny malagasy hoy ireto bentanana ireto amin'andriamatoa filohan'ny antenimerin-dolona ho ray aman-dreny satria voafehiny tanteraka ny filaminana nandritra ny vanim-potoana ny fifidianana tamin'ny taonda sahinina dia teo aza ny fikasan-dratsin'ireo mpanao politika sasantsasany anakorotana sy ana foana ny fifidianana nisaotran'ireo bentanana ireto amin'izany resaka fanajana ny sotoavana malagasy nasehon'izy ireo izany ny filohan'ny antenimerin-dolona nambarany fa faritra manatantara ny faritra Sofia satria avy any no niaviany ny filoham-pirenena malagasy voalohany dia Philibert Tsiranana Taka ny mahazatra dia nanentana an'ireo bentanàna mba irahina hatrany sy andray andraikitra amin'izay zava-mitranga eny fotony ny filohan'ny antenimerin-dolona andriamatoa General Ravalomanana Richard manazava toy izao zay moa natao ihany vondrom-bahoaka sy tsinjaram-pahefana ary ny zavatra mahafinaritra ny ohatran'izay le hoe misy fikambana ny bentanàna zany a mirahina amin'ny fametanana na mety samy toko politika samihafa ary izy a de ohatra velona tsara ny zavatra ohatran'izao hoe tonga eto ny fikambana amin'ny be ny tanàna miaraka mirona de mijery ny pia ny vondrom-pe amin'ny vondrom-poka sy tsara-pahefana de eo koa zany resaka hoe natonga avatra koa zany ny araba sy ny rasoa natonga avanitaona zany de zaho moa nanaroatra mba nyteny tamin'zareo hoe tandrovertrany a ny fihavanana sy ny firaisakina zareo hatrany a zay ampandroso a ny faritra misy anareo satria ny faritra Sofia zany dia faritra manatantara zany eto Madagasikara satria tany misy ny filohan'ny repoblika ny fahaleonazontsika ny fahaleovantena voalohany zay tokony hoentina avo zany hoe faritra misy an'zareo zany a zay zany notenenina tsika moa zao hiatsika fifidianana tsy ny tompony andraikitra maro zareo fa dia anisan'ny fampiresahako tamin'zareo ihany koa zany hoe maaizinareo mba mijery zany a ny tompony andraikitra any aminareo fa tsy olona andeha angorona fananana nataony eny nandeha olona anao fanarota-pahefana no eny a dia isy fiatraikany amin'ny fandrosoan'ny faritra nareo zay ka za moa ammpiany vondrom-bahoaka sy tsinjaram-pahefana dia anolo-kevitra any any amin'ny tompony andraikitra mahefa zany a amin'izay mety ampandrosony faritra ny Sofia fa zay le teneniko foana hoe politika politika ihany fa ny firaisakina ny fihavanana no zava-dehibe dia indrindra ny fifamezitanina ampandroso ny fafa ny faritra ny distrikta tsirairay vaovao makasika ny tsifandriam-pahalemana kosa indray dia distrika maro no nandrenesana fitarainana mahakasika ny tsifandriam-pahalemana tamin'iny volana febroary iny isan'ny lasibatra tamin'izany ny distrika Anatsimondrano raha tsy ahivona dia lehilahy miisa telo no nanafika epibara ary nitondra matraky vita gasy tany amin'ny kamina andorany fotsy jiolahy miisa dimy tsy ny saritava ary nitana basy vita gasy roa sy ny rongo antsy ihany koa no nifanenjehany mpitandro ny filaminana tany amin'iny faritra iny sy ny manodidina azy ny farany herinandro teo tsy mifidy andro na ora intsony ireo olon-dratsy amin'ny fanatanterahana ny asaratsiny nanamafy ny ben'ny tanàna nandoharany fotsy fa isan'ny antony nampirongatra izao asandalo izao ny aiziny niroso tamin'ny fametrahana jiro tamin'ireo toerana sy erakelantrano tena ahitana avakitrano sy fanendana ny kaominina nanomboka homaly hoentina miady amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay apetraka ho laharam-pahamehana trany ho ity ben'ny tanàna ity ny fiara-miasa amin'ny vahoaka sy ny mpitandro ny filaminana any toerana miaraka amin'ny kaomina sy ny fokontany ny fanazavana ety ny ben'ny tanàna nandoharany fotsy entsoa rakotoarimanana ary no ndeha ho renesintsika tahaka izao aolana voalohany a zay efa manana misy tompony gendarmerie ao misy koa ny commissaria de polisy ireny a mifandray aminay isan'andro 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 a fa tsy teneny koa isan'ora mijery a ny any amin'ny poin rehetrarehetra zay mahafampanany zany ahafahana manoka ndray ho an'ny fokon'olona manokana ny atoto tsy miada mabata araka ny fiteny satria raha mitondra fitaovam-piadiana ny mpanafika tsisy afaka ny ady amin'izany isika fa resaka fotsiny ny ambany misy any na ny organisation anyeny amin'ny fokontany
amin'ny fiambenana izay organisation eny dia etany commune mihitsy nisy izay fa ny tena vahaolana ataon'ny commune zao amin'izao tsika miteny zao dia efa niangataka tamin'ny jiramasin'ny fitondram-panjakana amin'ny anasivana ny jirerany elakelan-trano io fa io anisan'ny solution anankiray a voalohany tsy maintsy atao io fa na iza na iza hiady amin'ny olon-dratsy raha ao anatin'ny aizana tsy possible zany indikandray androany zay dia efa nanomboka nametraka ny jiro cobra reny a amin'ny elakelan-trano zany tany belambalana zao nanombona anazy androany a dia mino aho fa mbola hitety andre fokontany valo misy eto amin'ny commune Andoravofotsy zay ny vahaolana mila mazava ny tanàna ahafahan'ny olon-dratsy a tsy afaka mipotra zany. Maro ireo tanora no voasarika amin'ny asandahalo amin'izao fotoana izao ny fidoroana zava-mahadomelina no isan'ny antony manosika ireo zatovy ireo amin'ny fihetsika tsy voahevitra tahaka izao raha nambarany ity be ny tanàna nandoravofotsy ity hatrany ny afokontany zany zay a anisan'ny programa mihitsy zay fanaovana ny fandripahalemina ny mpiandro zany sy tanàna fa iny rakaraka fahafitisihan'ny eny amin'ny fokontany tsirairay ah fa io koa tsy fanerena tsy nytoadiny tanànanao dia zay no anisan'ny solution any koa taona tena eo amin'ny vatombatony eo mihitsy ny hitako aloha fa tsy de tena ho anandoravofotsy manokana ny tsy de tena hoe mbola ho gravy nefa koa tsy de tena hoe tena milamina sade tena misy vakitrano a matetitetika mihitsy ety amin'ny zao tsika amin'teny zao de zahany ny tsirairay zahany rehetrarehetra manao anazy fa dia eo amin'ny salatona miala sakany eo eo daholo reo mpanendaka na mpangaro-paosy ireo a na ny mpamakitrano. Mety hoe misy ifandraisany amin'ny resaka zava-mahadomelina fivaritahany zava-mahadomelina ve zay hoe tanora vo salantsalan'izay no mazava ho azy satria eo ny olona ny tia manandrakandra le taonana io fa anisan'ny manentana an'izany ihany koa ny tompony andraikitra rehetra ty amin'ny commune any Andoravofotsy a na fita maso ara fa miezaka isaky ny zay misy na any amin'ny sekoly na aiza miezaka manao an'izay avokoa. Ny fahafahana mandonika raha manimpiasa ara-dalàna no isan'ny tondro ilazana fa mandroso ny kaomina iray hoy ny be ny tanàna nambadiboeny tsy manana olana tamin'izany ny kaomina izay tantanina noho ny fangararahana amin'ny fitantanana ny faran'ny taona 2020 dia mbola nanana ambombola 500 tapitrisa ariary mahery izy ireo mitohy ny asa fampandrosoana amin'izao fantarana ny fepitoam-piasany ny be ny tanàna izao mandra-piandry ny fifidianana. Andriamatoa Rakoto Jean Valerien be ny tanàna nambadiboeny ary no manazava tahaka izao eo amin'ny fandraisam-peo ny aingo malala Natalia. Raha milaza ny be ny tanàna anankiray hoe mandroso ny tanàna nefa ny karaman'ny mpiasa tsy voaloha dia lainga zany tsy mitombony zany fa io zany tafiditra ao anatin'ny atao hoe dépense obligatoire ka matoa zany afaka manao tamberina ndraikitra ny be ny tanàna dia efa milamina zany ireo ny tany saiko faran'ireo dia ny tamberina ndraikitra zany ny tena ny masonay a tao anatin'la stratégienay hoe développement inclusif et équitable zany hoe fampandrosoana andraisany rehetra anjara sy tsy mitanila ka io de tamin'ireo asa natao tamin'ny volan commune madiodivo ireo a dia nisy ny apport ny bénéficiaire zany hoe ny fandraisana anjara an'ireo mpahazo tombontsoa amin'ny alala zay tsy nangala vola fa amin'ny alalan'ny heritsandry ohatra hoe anao ecole zay a dia ny vahoaka no mitatitra ny matériau de construction ny vahoaka ny maka rano ny vahoaka maka fasika ohatr'izay zany ny zavatra natao de mifarana ny taona tsy maintsy manao bilan koa zay eo anivon'ny comptabilité a dia mbola manana 510 million dariary ny commune ambony vohitra ambatiboeny amintsika mitendra any amin'ny faritra boeniny ihany fa anaraka resaka fifanondanana isika ny fiantsiana tsy akiato zay ataon'ny solombavam-bahoaka ny mahajanga faharoa Rasalama Leon ho an'ny lehiben'ny distrikany ao amin'ny distrikany mahajanga faharoa isaky ny miona izy ireo anatina lanona mpanjakana dia mananganady hatrany ny solombavam-bahoaka amin'ny alalan'ny lahateny izay ataony imasom-bahoaka tsy voindray mandeha tsy indroa akory fa isak'izay mahatsiaro ny fomba fiteny ankehitriny ny vaovao farany teo dia miantsindray izy
ny lehibe ny distrika ao aminy mba hilatsaka hosolombavam-bahoaka izy amin'ny tena tiany ny vahoaka hoy ny depute Rasalama Leon izy ny antoka zany ny caution na le vola arotsaka 20 tapitrisa ariary raha tsy manambola ity lehibe ny distrika ity toy izao raha tsika izao ny kabary fiantsinana nataon'ny solombavam-bahoaka ny Mahajanga faharoa Rasalama Leon Ny sory io teny mapa administrateuranao io dia milatsanao mifaninana aminakay fa aza metsara velatsy eto aza metsara velatsy aminay eto anao fa zao zaho tsy matahotra anao fa matoa zany teny tany tsy mety tsony ny fiarahnay miasa eninao zany sef ny sory io mbola za koa manefa kotran 20 million dariarinao raha efanao milazary atao amy siplianao orlando fa za tsy matahotra anareo zay teny enifanao sef distrik aza metsara velatsy anao tonga eto za tsy matahotra anao za tsy matahotra any orlando mila tsanareo raha rosonony nysoranrenareo menaka mbola za koa manefa kotranareo 100 million manko kotranay milatsaka zao io Manoloana izany fiantsiana tsy akiato izay ataon'ny solombavam-bahoaka izany dia nitondra fanazavana kosa ny lehibeny ny filohan'ny syndikan'ny administrateur civil Andriamatoa Paolo Raolonarivo tsy rariny ny fiantsiana tahaka izao indrindra fa mpitondra fanjakana sy solotena mpanjakana no anaovan'ny solombavam-bahoaka fiantsiana toy izao ny ampahany fanazavana hoentin'ny filohan'ny syndikan'ny administrateur civil synad Paolo Raolonarivo Ny tenenana eto fa matetika matetika de matetika ny olombofido no manimbazimba olomotendy tsy haiko inona ny antony fa rehefa nihadihadiana le izy de mieritreritra ny olombofidy fa avy amin'le olombotendy sy ny mpiasam-panjakana no mahalany sy tsy mahalany azy ka izahay administrateur civil isan'izany ny représentant de l'etat sy izahay rery nefa fa ny mpiasam-panjakaina rehetra de zimbazimbain'ireo olombofidy mpanao politika reo indrindraindrindra ny député Misy ny séparation de pouvoir, misy koa ny séparation de fonction. Ary raha ny voalazan'ny lalam-panorenana de mazava tsara ny asany zany solombavam-bahoaka zany de mazava tsara koa ny asan'ny exécutif. Lalàna no mifehy zany représentation de l'état zany na ny fisoloatena mpanjakana loi 2014-021 de misy décret d'application io décret 2014-1929 sy hiadenizana iza zay fa tokony fantarina raha mitany tandalàna dans un état de droit hoe inona ny andraikitrany olombofidy ny andraikitrany olombofidy tompoko raha député izy de parlementaire izy zay mampandany lalàna afaka manolotra lalàna de manaramaso ny asan'ny exécutif fa tsy manevateva na manambanimbany ny exécutif mitodiko aminao monsieur le premier ministre chef du gouvernement chef de l'administration olona fehezinao misolotena mpanjakana satria misolotenanao amy zavatra rehetra zay ataony tsy dirako ny ady n'olona roa lahy tompoko raha ohatra ka nisy ady dagnisy fantako ina ny fofotsy ny ady fa ny zavatra fantako fotsiny de nanevateva mpiasa mpanjakana voalohany solotena mpanjakana manao fanamiana anteny ny député anakiray tany Majunga deux amin'izay rehefa nijereko tsara le video teo de tsy manao samboady le député fa sala amin'olona tsotra manao polo mitovy amiko zao izy nefa cérémonie officielle ny vonjeny mihevitra anareo fa ho inona moa ianareo sy anareo rehetra sy ny député rehetra fa misy député misainao mihevitra anareo ho inona ianareo kay eto Madagascar satria manany immunité de hanao zay tianareo hataonareo iny vaovao iny ihany koa no oentintsika mamarana ny fotoana maraina ny radio antsiva amin'ny fampilalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy misaotra antsika rehetra naharaka hatramin'ny farany somary lavalava izay vaovaontsika maraina izay